Midina teo. Efa miteny aza, impiry tenenina ianao tsy hiakatra eo ambonin'io seza io a. Raha maratra eo ka mitomany, vao maika kapohako. Ataovy eo ihany. Zay ary! Ah! Mijery an'iny sao dia nisy naratra. Zao ça va ka. Tsy maninona, tsy maninona. Fitia amin'ny anarany. Okala. Jereo nge fa tapitra rovitra le boky e! Efa hoe tsy aforoporitra ohatr'izao itony boky itony fa natao ho vakiana fotsiny. Dada, jereo kely ange ty ataon'ny zanakao e! Faizo mihitsy fa tena leo aho. Zao le hoe kely tony manata-body lehibe manata-bava. Oadray fa angaha nikapohanao izy? Fa maninona kosa ary izy nikapohanao? Na ny tanany aza marary anazy io. Oadray tsy azoko mihitsy nareo le mikapokapoka fahatany an'le zazakely. Fety io zanako. Hita mihitsy hoe tsy ianao niteraka an'io dia tsy maharary anao ilay izy. Naharary anao io fa aza kapokapohanao fahatany. Eritrereto hoe mba ianao manakorontan-trano io mikapokapohako ohatran'izao e. Ianao mihitsy no mendrika ho darohana amin'ny bordel anao ato an-trano ato fa tsy ny zanako. Avia ianao aty. Haingana. Izao angaha moa nividianako an'ilay telephone e. Anaovana sary makovisa ohatran'izao hita ny tany aman-danitra. Izao koa ve dia maninona fa maman ko. Jeré, hita daholo ny voatavo mitingina ny papay mitarozaka. Amin'izay koa manina izao atambatra be ohatr'izao izy io. Amin'izay hitan'ny olona tsara hoe motera be e. Dia milela-molotra daholo ny voay rehetra rehetra. Efa teneniko foana nareo amin'ny hadalanareo amin'ny Facebook io. Aiza aho mahay vaovao ratsy ohatr'izao sisa ndry? Any amin'ny tontolo inona? Ye. Dia hay ndry tsara fa vaovao eny an-tanan'ny tontolo inona dia fafam-baraka tsy misy ohatr'izany. Nahita tao daholo ny cousin, cousine hatramin-dry dadatoa Georges. Hoe afa-baraka, afa-baraka maman. Ny vavan-dry tontolo inona amin'izany mampanongo tena. Fa ahoana hozy izy? Zaza ratsy taiza hono ianao? Ny taratry ny fitezanay anao hono ny avoakanao eny amin'ny Facebook. Nikianiny hatramin'ny fomba fiteninao sy ny fiakanjonao rehetra rehetra iny hoe vulgaire. Tonga hatramin'izany hoe ianao hono tsy mahalala fomba fa tsy nahalala ny Rabasy tamin'ny anniversaire-ny. Dia ahoana hozy izy maman taminy? Ny zanakao koa ara hoa bevoka ho azy teny tsy hita ze rainy. Tsy hay na voay na dinosaure. Marina re sy ny hagegena izy mianakavy eo tsy hitaniko ny aty ny takatakariny. Fony za maman a, fa fafako daholo reo. Zao dia zao. Mbola misy tsara kokoa noho izay ary. Hiala amin'ity Facebook ity mihitsy koa ary maman fa. Aa kosa e. Za ange tsy miteny hoe miala amin'ny Facebook ianao e. Misy ilana azy foana io rehefa hay ny mampiasa azy tsara. Inona intsony ny ifandraisanao amin-dry taty anao any Canada sy ny cousins sy cousines eraky ny Europe rehetra iny sy any l'ile de la Réunion raha tsy hanao Facebook ianao? Sady ry zareo hono handefa vola ho anah daholo amin'ny anniversaire-ko. Jerevo izany izy. Asivo alefany amin'ny tapitapy send a. Zéro euro ny frais hoe. Sady raha mandefa voalohany izao izy dia mahazo cinq euros de bonus. Asaivo mampiasa ny code hoe vonjy. Dia hanaovana inona izany izao ilay vola be? Alao organiser-n'i Neny ny fety be. Aa maman, za tsy te hanao fety be zany ka, fa cadeau no tiako. Dia inona no atao cadeau ndry amin'izany vola be izany? Moto. Quoi? Même pas en rêve. Tsy tandrika ny accident ana moto be da be eraky ny tanàna io. Mbay tany.